Manarak'izay dia hijery ny sampana ara-materialy anatiny tsika na reto zavatra anankidimy reto. Araka le hitantsika teo ny disque dur de hojerentsika tsirairay izy. Disque dur de ohatran'izao ny paoziny. Ny asan'ny disque dur de mihazona ny zavatra rehetra izay miendrika ara-lojika ao anatin'ny solosaina, zany hoe mihazona zavatra rehetrarehetra zay ao anatin'ny ordinateur. De raha ohatra zao hoe oharintsika amin'ny olombelona le izy de ohatran'izao: ianao zao ohatra hoe manana fahaizana manoratra, na ohatra hoe manana fahaizana ianao miteny frantsay na ohatr'izany, de io fahaizanareo fahaizana anananao reo ao anatin'ny disque dur no mipetraka. Ny carte mère ndray kosa de ny vatan'ny ordinateur, ohatran'izao ny paoziny, plaquette reniny eo ambony io carte mère io no mihazona ny carte kely rehetra ao anatin'ny ordinateur. De hitanao angamba reny carte be dia be mipetraka eo amboniny reny fa reny carte be dia be reny le carte kely mipetraka eo ambonin'le carte mère, de reny carte mère reny zay no mahatonga azy hoe carte mère na hoe maman. Ao anatin'izay koa ny processeur. Ny processeur indray ny asany de manampita ny message mba hanatanteraka ny calcul rehetra zay tokony atao amin'ny ordinateur, miasa amin'ny fanaovana kajy rehetra ilaina ao anatin'ny solosaina. De io processeur io no mahatonga ny zavatra izay tian'le ordinateur atao ho ataony, tianao ho ataon'le ordinateur ho ataony. Ny RAM ndray kosa de random access memory. Ny RAM de ohatran'izao ny paoziny, ohatran'izao maitsomaitso zao. Ny asany de mamaritra ny hafainganam-pandehan'ny solosaina. Ao anatin'izay hoe hafainganam-pandehan'ny solosaina zay de zao: raha ohatra zao ianao hoe mahay manoratra, de ao anatin'ny disque dur anao ny fahaizanao manoratra, fa ny RAM-nao ndray kosa zany no miankina amin'ny RAM-nao ny hafainganam-pandehan'ny fahaizanao manoratra. De ohatran'izay mihitsy le izy amin'ny ordinateur miankina amin'ny habetsakan'ny RAM no hafainganam-pandehan'ny ordinateur. De eto tsika mahita karazana unité maromaro hoe 8 bits est égal un octet. Dikan'ny octet de ohatran'ny hoe litera raha anankiray, A ohatra, ohatra hoe B na ohatra hoe C. De ny 1000 kilo octet ndray tonga de mandingana be, 1000 kilo octet ndray mitovy amin'ny 1 mégaoctet, zany hoe reo zany ny sahala mitovy amin'ny angedana sary anankiray zany. Ny 1000 mégaoctet ndray de mitovy amin'ny 1 gigaoctet, reo ndray ny sahala. De raha izay ndray fomba fieritreretana azy ohatran'ny hoe film anankiray. De ny 1000 gigaoctet ndray de mitovy amin'ny 1 téraoctet. De tsy misy zavatra 1 téra aloha am'izao fantatro, fa atao fotsiny hoe ohatran'ny hoe misy film mahazaka film 1000 isa zany ao anatin'le izy, na mety mihoatra akory ary, satria tsy na film tsy 1 giga daholo akory. De ny boîte d'alimentation ndray de ohatran'izao izy, ohatran'izao ny paoziny. Amin'io no miditra ny courant, de izy no mizara ny herinaratra amin'ny solosaina. Zany hoe raha ohatra ka asiantsika métaphore kely zany, de ohatran'izao ny zavatra mitranga: ny sakafo hohaninao no boîte d'alimentation, de ao amin'ny zavatra hainao rehetra de mipetraka any amin'ny disque dur anao, fa ny RAM-nao no miankina amin'ny RAM-nao ny hafainganam-pandehanao, ny hakinganao amin'ny zavatra zay ataonao am'le izy. De ankoatran'izay de ny. Processeur anao no mitondra an'le zavatra ho atao avy any amin'ny disque dur, avy any amin'ny lohanao makany amin'ny tananao manoratra. De reo rehetrarehetra reo indray nefany mila vatana, de ny vatanao zany. De ohatran'izay le izy raha oharina amin'ny olombelona. Ankoatran'izay, misy ny sampana ara-lojika, ny système d'exploitation na ny pack sy ny pack de logiciel miaraka amin'ny pilote na driver. De ny système d'exploitation de ohatran'ny hoe toetran'ny ordinateur, zany hoe miankina amin'ny toetran'ny ordinateur io no ohatra hoe paozin'ny fomba soratsoratra ao anatiny ohatran'ny hoe ny fomba fihetsiky le ordinateur mahakasika le zavatra zay atao. Eto zao tsika mahita ohatra hoe eto zao misy Apple, eto zao mahita hoe Ubuntu, mahita tsika Wine, mahita tsika Virl, de ohatran'izany le izy. Misy koa ny XP, misy ny Mac, de ohatran'izay le izy. Ny système d'exploitation de ilain'ny ordinateur satria raha oharina amin'ny olombelona izy de ohatran'ny hoe fanahin'ny olombelona zany de système d'exploitation zany de fanahin'ny ordinateur, ohatran'ny hoe zay le izy. De ny pilote indray sy ny pilote sy ny driver indray no mahatonga ny hatsaran'ny ny sarinao, mahatonga ny sarinao ho tsara na mahatonga ny feo anao, ny son an'ny ordinateur ho tsara ihany koa. Ny pack de logiciel de pack miaraka am'le système d'exploitation, de io pack de logiciel io ahitanao anatiny ohatra hoe jeu, zany hoe rehefa manatsofoka de système d'exploitation ianao de mahita jeu kely ianao, de mahita bloc-note ianao, de mahita zavatra karazany ohatrohatran'izany. Ankoatran'izay de zay no mahakasika an'iny sampana rehetrarehetra iny, na ara-materialy zany na ara-lojika.